Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Mbola mitohy antsika amin'ny programme-tsika. Fa ny any resaka antsika niany ty, aloha ny idirantsika amin'ny resaka antsika niany, ataovy j'aime ary aparitaho. Resaka antsika niany ty, lahatra Tompontsika amintsika ho tsara. Lahatra izay nalefan'ny Tompontsika amintsika. Izy io misy hatsarana amintsika, misy hasoavana aminazy. Fa le matetika zany atsika zany hoe tsy mijery film jusqu'am-parany. Tsika mety mijery film am sa am sasany foana vao tsika nino tsika fa mino. Na koa tsika mamaky tantara atsika tapany foana tsy haintsika karakory le fiafarany. Antsika fa miteny. Kanefa lahatra ny Tompontsika zany hoe antsika tokony mihambo hoe ino le farany zay tsika vao miteny. Mahay manome tsiny hoe nagnino ma za tsy mahita fahasambarana, nagnino ma za mijaly, nagnino zaho karaha zay, fa antsika tsy hahay mba nandinika hoe za mba hijery fa ino le lahatra zay nameran'ny Tomponakahy ahafahan'ny ahafahan'ny zavatra jiaby zay. Possible Tompontsika manome antsika zavatra, solution, amin'ny mety hoe tsy takatsika le zavatra igny fa le olo zay ahiantsika mahataka hoe le zavatra zay tian'ny Tompontsika apeta amintsika zay. Ohatra ny antsika angala tantara anakiray, tantara anakiray misy lehilahy anakiray izy manana camarade hoe docteur, camarade-nazy docteur. Le hafanavy reo amin'ny quartier anakiray niaraka nitombo, niaraka be tamin'ny tanàna igny, de ino zavatra nandalo, ty lehilahy namany ty tsy dokotera ty zany nahita vehivavy anakiray zay tamin'ny quartier-ndreo tao nitiany, bakeo tena nitiany. Tsy vitan'izay izy zany nanana fikasana hoe za koa vita fianarako za hangataka vehivavy ty vady. Le nataony zavatra jiaby zay ndraiky nino nataony solution ndraiky nino jiaby nianatra izy nahazo ny zavatra nilainy diplôme zay, le izy andeha hangala vehivavy iny vady nambaran'ny namany dokotera iny zaho mi conseille anao, anao k'aza mangala izy vady. Izy nihevitra hoe namako ty mi-sabote zaho, ino antony tsy hangalako izy vady nama za tsy afaka manambara anao zavatra maro fa Ka anao k'aza mangala izy vady fa ndana mangala ny vady olo hafa le vady. Neniko izy fa izy koa nandinika hoe namako ty karakory tenin'azy nefa vehivavy ty no tiako, vehivavy ty tena hoe nameko fitiavana isaka za mahita izy za vao maika hetsika fitiavan'ny tanora fa iny zavatra nandalo izy nanahaka tenin'ny namany fa hoe aa izy tsy nanambady. Nandeha fotoana izy nandeha nanambady olo hafa, le lehilahy zany, vehivavy io koa nanambady olo hafa koa. Le lehilahy iny zany lasa izy nanambady olona hafa nanana zanaka dia hoy izy mipetraka place za vehivavy izy nanambady tany. Nandeha fotoana, nisy fotoana zany hoe nifanojo le lehilahy iny zany ndraiky naman'i Dauphin nifanojo tamin'ny place anankiray, nanontany izy hoe namany hoe ino ma antony anao niteny taminakahy tamin'ny raika azonao honina hoe anao k'aza manambady zany vehivavy io, ino antony nambarany? Nambarany zany naman'i Dauphin iny, ah nambarany fa hoe tsy misy antony nambarany. Moa ve hoe misy zavatra hoe zavatra ratsy nataon'ny vehivavy mihitsy dia haiko? Nambarany, oh! Tsisy zavatra ratsy. Koa vehivavy iny vehivavy tsara fitondran-tena. Vehivavy iny vehivavy hoe tena mendrika amin'ny hoe manana fitondran-tena tsara, mahay miresaka tsara ndraiky mino. Nambara, tenenina mitoetra tsara jiaby karaha zay ka anao manana zany. Fa manino mba za anton'izay? Nambarany, ah, tsy zany. Misy zavatra nambarany tamintsika mbola tanora nambarany, anao zavatra tianao zany anao ho lasa papa, anao ho manana zanaka, fa kanefa vehivavy io nambarany izaho docteur matetika mandeha manao visite aminakahy ao, za mahita izy hoe izy tsy miteraka, izy stérile, izy tsy mety miteraka, dia alako zany tsy ho foana koa lasa nisy disadisa ny ao an-tokantrano hoe noho ny antony hoe izy tsy miteraka zay, dia zay nahatonga za nandray anao hanao karazana azy. Zava anao zao lasa nanambady olona hafa, anao nahazo zanaka telo, jereva koa nanambady, izy nanambady olona hafa, izy nahazo olo lehilahy anakiray zay mety aminazy. Na lehilahy zany mahefa izy tsy mitety fa zavatra. Jerevantsika amizay le hatsarana, tsy misy zavatra amin'ny masonao eo dia fa anao zay mijery misy dikany Allah subhanahu wa ta'ala nataontsika izy manana hikma, manana fahendrena. Voalaza atin'ny Coran Allah subhanahu wa ta'ala miteny hoe misy zavatra zany heveriny hoe tsara aminareo kanefa izy iny ratsy aminareo. Misy zavatra koa heverintsika ratsy amintsika kanefa izy iny tsara amintsika. Mampatozo no mahafantatra zavatra zay fa antsika tsy mahafantatra. Zay zany azo ambara amin'ny tantarantsika ihany hoe lahatra ny Allah subhanahu wa ta'ala dia tsara amintsika fa anao ka tsy endriky manapaka zany fa possible anao mety possible mitomany. Anao mety malahelo fa ilay anao helahela anao mipetsika anao mandihy fa anao aah. Zava-tsy ny tsara aminakahy. Tsara fo ny nandalo raha mitovy an'izay fa izy iny tonga hatsarana aminakahy. Hitanao fa hoe lafiny tsara zay. Dikan'izay hoe lahatsa ny Allah subhanahu wa ta'ala antsika ny tsara antsika amin'ny manahaka an'izay ataovy j'aime ary amparitao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.